Maraim-baovao, fiombonam-bavaka anombohana ny tontolo andro miaraka amin'ny Tompo isan'andro amin'ny 6h30 maraina ao amin'ny fjkm Isotry Fitiavana. Manonona ny fahasoavan'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy. Tongasoa eto an-tranon'Andriamanitra. Ny Salamo faha-96 manomboka eo amin'ny andininy faha-10 hatramin'ny faha-13 no iarahantsika midera ny Tompo. Salamo faha-96, vakiana manomboka ny amin'ny andininy faha-10 hatramin'ny farany. Mitsangàna àry hanome voninahitra ny Tompo isika. Hoy ny mpanao salamo. Lazao amin'ny Jentilisa fa Jehovah no Mpanjaka, ary izao rehetra izao voaorina ka tsy hihetsika. Hitsara ny olona amin'ny fahamarinana Izy. Aoka ho faly ny lanitra, ary ho ravoravo ny tany. Aoka hirondrona ny ranomasina sy izay rehetra eo aminy. Aoka ho faly ny saha sy izay rehetra eo aminy, dia hihoby amin'izay ny hazo rehetra any an'ala. Eo anatrehan'i Jehovah, fa avy Izy, Eny, avy hitsara ny tany Izy, hitsara izao tontolo izao araka ny rariny Izy, ary ny firenena amin'ny fahamarinany. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izahay nitondra anay tamin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinanao ho tafahoana Aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Misaotra Anao sy midera Anao izahay fa Mpanjaka Ianao ary Mpanjaka tsy mitratrevatreva fa Mpanjaka malemy fanahy. Mpanjaka be voninahitra koa anefa ary miharihary eto anatrehanay ankehitriny izany voninahitrao izany. Misaotra Anao izahay fa mbola afaka mihaona Aminao na dia mpanota mahantra aza. Koa noho ny fahasoavanao amin'i Jesoa Kristy, ekeo ny fibebahana marina izay tononina amin'ny fo torotoro sy mangorakoraka ao am-pon'ny tsirairay. Raiso ho zanakao indray izahay, ary noho ny amin'ny fitiavanao tsy miova, dia aoka hatoky ny famelan-keloka tononinao. Fa eto izahay mbola miandrandra ny hitenenanao aminay, mangetaheta Anao ny fanahinay. Koa ny soratra masin'izay ho vakiana, ny hafatra avy amin'izany dia iasao amin'ny Fanahinao Masina Mahery mba hahatonga anay hiandrandra hijery Anao ilay Tompo ny fandresena eo amin'ny fiainanay sy ny fiarahamonina misy anay. Amin'ny anaranao Jesoa no anonanay izany vavaka izany. Amen. Ny bokin'i Zakaria toko fahasivy andininy fahasivy hatramin'ny fahafolo. Zakaria toko fahasivy andininy fahasivy sy ny fahafolo. Hanaraka ny vakin'ny soratra masina amin'ny anaran'i Jesoa ianareo. Mifalia indrindra, ry Ziona zanakavavy, manaova feo fifaliana, ry Jerosalema zanakavavy. Indro ny mpanjakanao avy ho anao, marina izy sady manam-pamonjena, malemy fanahy sady mitaingina biriky, dia zana-biriky tanora. Ary hofoanako tsy hisy kalesy intsony Efraima, na soavaly any Jerosalema, hofoanana koa ny tsipìka fiadiana, ary hiteny fiadanana amin'ny Jentilisa izy. Ny fanapahany dia hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny faran'ny tany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Mino isika fa ny Fanahin'Andriamanitra dia homba antsika amin'ny heriny mandritra ity fotoana ity hitomboantsika amin'ny finoana hanantenantsika ny Tompo ilay Mpandresy. Zakaria toko fahasivy andininy fahasivy hatramin'ny fahafolo, Soratra Masina na perikopa miverimberina matetika amintsika Ao anatin'ny Alahadin'ny Sampandrofia izany ry havana, ary faminaniana tanteraka tao amin'i Jesoa niakatra ho any Jerosalema. Maneho ny maha mpanjaka, ny maha mpanjaka malemy fanahy, mpitondra fiadanana na fandriampahalemana an'i Jesoa Kristy ilay Mesia. Fa nahoana moa no nambaran'i Zakaria mpaminany izany faminaniana izany? Rehefa niverina avy any am-pahababoan'i Babylona ny Fiangonan'Andriamanitra, dia efa fantatsika fa haverina hatrany ny vantana fahoriana tao Jerosalema, tao amin'ny fireneny. Niezaka nanangana ny tempoly izy ireo, fa tafajanona teny antenatenany satria tena mafy ny fiainany ary maro ny raviravy tanana vokatr'izany. Ity ampahan'ny faminanian'i Zakaria ity dia fampaherezana sy fanomezana fanantenana ny vahoakan'Andriamanitra indray, fitarihana ny masom-panahin'izy ireo hibanjina an'Andriamanitra ny fanondroana hoe, Indro ny Mpanjakanao avy ho anao. Apetraka eo anoloan'izay miraviravy tanana tsy afaka manohy ny andraikiny intsony, apetraka manoloan'izay kivy misedra ny zavatra sarotra, ny fampanantenana, ametrahana fijery ambony, indro ny Mpanjakanao avy ho anao. Misy misy fahefana tonga, misy fitondrana avy azo antenaina hitondra famonjena. Mpandresy ny Tompo ato anatin'ity perikopa ity ry havana dia ahitantsika ny hoe manahoana moa ny toetran'izany Tompo mpandresy izany ary ilazana amintsika koa ny hoe inona no ataon'ny Tompo mpandresy ho an'ny mpanompony. Ny toetran'ilay Tompo mpandresy izay azontsika alaina eo amin'ny andininy fahasivy. Mpandresy ny Tompo, hoy ny Soratra Masina, malemy fanahy Izy, mitaingina zana-biriky, zana-biriky tanora. Mpanjaka mitaingina zana-biriky, tsy mitratrevatreva amin'ny soavaly, fa amin'ny fahalemem-panahy. Izany no nitondran'Andriamanitra, izany no nitondran'ny Tompo ny fandreseny teo amin'ny Fiangonany ary eto amin'izao tontolo izao, tsy amin'ny fitaovam-piadiana, tsy amin'ny herisetra, fa amin'ny fitiavana sy ny fahalemem-panahy. Mpandresy ny Tompo, mpandresy ao anatin'ny fahalemem-panahy sy ny fitiavana Izy. Fandresena amin'ny fitiavana, fandresena amin'ny fahalemem-panahy, ary fandresena mitondra ny rariny sy ny fahamarinana. Izany ry havana ilay Tompo mpandresy, tompointsika mandraka ankehitriny. Fa inona no ataony ho an'ny mpanompony? Eo amin'ny andininy fahafolo raha fintinina, mitondra fiadanana, mametraka fandriampahalemana ao amin'ny tsirairay sy manerana ny tany izany Tompo mpandresy izany. Tsy hoe mpandresy dia hanao tsindrio fa lavo fa mpandresy hametraka fiadanana sy fitoniana eto amin'ity izao tontolo izao ity. Izany ry havana no tsy maintsy hananantsika faherezana. Ny Tompo izay tompontsika dia sady malemy fanahy no miasa am-pitiavana ary te hametraka fiadanana ao anatinao, eo amin'ny tontolon'ny fiainanao, eo amin'ny fiarahamonina misy antsika, eo amin'izao tontolo izao. Raha mamaky isika dia hoy ny Soratra Masina, ny anaran'ny Tompo eo amin'ny andininy fahafolo, Hofoanako tsy hisy ny kalesy intsony Efraima, izany hoe ny tapany avaratra amin'ny firenen'i Israely, na ny soavaly any Jerosalema, tapany atsimo. Hofoanana koa ny tsipìka fiadiana. Hiteny fiadanana amin'ny jentilisa izy, ny firenena rehetra tsy ankanavaka. Ny fanapahany dia hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny faran'ny tany. Tsy hoe mpanjaka eo amin'ny toerana voafaritra fotsiny, toy ny toerana misy anao. Tsy hoe mpanjaka eo amin'ny ankohonanao fotsiny. Tsy hoe mpanjaka eo amin'ny fiangonana fotsiny, fa mpanjaka mamaritra ny fahefany maneran-tany, ilay Tompo Mpandresy. Asa moa iza amin'ny filoham-panjakana, filoham-pirenena, iza amin'ny mpanjaka eto amin'izao tontolo izao no samy miteny hoe faritako? Izao tontolo izao anjakako, ametrahako fiadanana. Ny mpanjakan'izao tontolo izao, ny tompon'andraikitra ara-panjakana eto amin'izao tontolo izao dia mihazakazaka amin'ny fanaovana fitaovam-piadiana mba hahafahana miaro tena raha misy manafika, hahafahana indrindra koa manafika hahazoana ny firenen-kafa. Fa Jesoa, Mpandresy tsy mba izany, manafoana ny soavaly, ny fiadiana ary mametraka fiadanana. Raha ampiharina amin'ny fiainantsika izany ry havana dia ny hoe eo amin'izay hiatrehantsika ny ady dia tsarovy fa mamaritra ny fahefany eo amin'ny toerana misy antsika io ny Tompo Mpandresy, mametraka ny fiadanany manoloana ny ady izay atrehantsika Izy. Indro ny Mpanjakanao avy ho anao, hametraka fiadanana. Mety hoe misamboaravoara ny manodidina anao amin'ny fiainanao, sarotsarotra ny asa atrehanao amin'ity anio ity, tsy mora rahateo ny fianarana isan'andro isan'andro, ary miatrika ny manahirana ny isan-tokantrano, ny firenentsika indrindra indrindra. Fa eo amin'izany no apetraka manoloana antsika ny fitenenana araka an'i Zakaria hoe, Indro ny Mpanjakanao avy ho anao, hiteny fiadanana amin'ny Jentilisa Izy. Enga anie ry havana, horaisintsika ilay Tompon'ny fandresena, manana ny fahalemem-panahy hametraka fiadanana ao anatintsika, hametraka fitoniana eo amin'ny ankohonana sy eo amin'ny fiarahamonina misy antsika. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô misaotra Anao izahay fa manana Anao lay Tompon'ny fandresena. Mandresy tsy amin'ny herisetra Ianao fa amin'ny fahalemem-panahy sy ny fitiavana. Aoka hianatra ny toetranao Tompo izahay. Mandresy amin'ny fanetren-tena koa Ianao Dia enga anie ry Tompo, ny tokantrano misy anay, ny toeram-piasana misy anay, ny sehatra rehetra izay nametrahanao anay mba ho toerana anjakan'ny fifamelana, ny fifandeferana, ny fanetren-tena ary izahay no mpitarika amin'izany mba ho fianarana ho an'ny mino ary ho vavolombelona ho an'ny jentilisa. Misaotra Anao izahay fa afaka matoky ny famonjenao ilay mitondra fiadanana ao amin'izay mety fanahiana manafika anay ankehitriny dia omeo anay fitoniana, fahatokiana Anao ilay mametraka fiadanana ao anatinay sy amin'ny manodidina anay. Na dia mety ho ao anatin'ny fahotana mampiotakotaka, ao anatin'ny fahadisoana mampiteha-tratra aza izahay ka toa tsy matoky ny famelan-keloka efa notononinao taminay, ankehitriny, ataovy mandray ny fiadananao izahay, izahay izay mangetaheta fanafahana, izahay izay mangetaheta fandresena, te ho afaka amin'izay mamatotra anay. Aoka ho mpanonona fiadanana. Ho an'ny manodidina anay izahay. Betsaka ny olona mbola mitoetra ao anatin'ny fahavoazana mafy toy ny fiangonanao fahizany avy any amin'ny tany fahababoana, miraviravy tanana, tsy sahy miatrika ny fiainana sarotra. Tompo ô, ataovy mahay mampahery azy ireny izahay satria efa nampahafantarinao ny fandresenao. Mangataka aminao izahay Tompo mba hijerenao ny momba anay tsirairay avy, ny amin'ny fiainam-panahinay mba ho voatahiry ao aminao mandrakariva izay amin'ny finoana mitombo sy miorina tsara, ny amin'ny fahasalamanay izay tsy miafina aminao. Misaotra raha mbola tsy voatafiky ny fanaintainana ny nofonay ary ambeno izany. Mametraka aminao kosa izay mety ho fitsaboana arahanay isan'andro, ny mety ho fikarakarana ara-pahasalamana heverina hatao, ny fanahiana be ao anatinay momba izay zavatra renay eo amin'ny vatana tsy tomombana. Tompo ô, kasiho amin'ny tana-maherinao izahay, ary ataovy mahita fahasitranana tsy ara-batana ihany fa ara-panahy indrindra koa. Entinay aminao ny fahorianay sy ny manodidina anay, mety misy zohy manjo hampionona, Mety misy manana olana samihafa manomboka any an-tokantrano ny fifandraisan'ny mpivady, ny ray aman-dreny sy ny zanaka, ny mpianakavy, ny mpifanila bodirindrina. Misy olana any amin'ny toeram-piasana, misy olana eo amin'ny fianarana. Amin'izany rehetra izany Tompo dia ataovy mahay mamaly ny antso izahay manao hoe, Indro ny Mpanjakanao avo ho Anao. Ao ny firenenay Andriamanitra, omeo fahendrena ny mpitondra rehetra, firenena manerana ny tany izay nametrahanao ny fahefanao, ataovy mahay mitodika Aminao. Ny fiangonanao manerana izao tontolo izao, ataovy mpandresy toa Anao, raha any amin'ny tany miady dia ho vavolombelon'ny fampihavanana, raha any amin'ny tany misy olana ara-pahasalamana dia ho vavolombelon'ny herinao manasitrana, raha any amin'ny tany mahantra toa anay dia ho vavolombelon'ny maha Tompon'ny harenanao ny Fiangonana. Eto izahay dia mahatsiaro ireo zanak'ity Fiangonana ity am-pielezana any amin'ny faritany noho ny filana ravinahitra, noho ny fandratoana fianarana, any ampitan-dranomasina na aiza na aiza amin'ny firenena misy azy ireny dia mba ho ambenanao ny fanahiny, mbola ho tehirizinao amin'ny fahasoavanao izy ary hahery sy handresy miaraka aminao koa eo amin'ny fiatrehany ny andavanandrom-piainany. Tompo ô, amin'izay mety manery ny fonay, ny maso anay koa, efa fantatrao sahady, Ianao ilay mpihaino vavaka, hamaly anay araka ny sitraponao mba hisiam-piadanana ny fiainanay. Dia mitahia ny sampana sekoly alahady. Hitombo amin'ny fanoloran-tenana ireo mpampianatra ary havitrika ireo mpianatra, ny ray aman-dreny dia ho resy lahatra koa amin'ny hatsaran'ny teninao. Mivavaka ho an'ny sampana Dorcas izahay, Ianao hampahery azy ireo amin'ny fanompoana izay efa nifidianana ho azy, hahavokarany be sady tsara no maharitra, fa hijery ny fijoroan'izy ireo koa any amin'ny tokantrano misy azy tsirairay avy. Aza adinoina ry Tompo o ireo mpanomponao eo anivon'ny fikambanan'ny mpitendry sy ny mpikirakira samihafa eto amin'ity fitandremana ity. Mba ho hamafisinao ny fanoloran-tenany hanatanteraka ny fanompoany amin-joto sy amin'ny fifaliana izy. Amin'ny anaran'i Jesoa ilay nampianatra anay hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ary ny tsodrano izay tonona sy atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Hialohantsika amin'ny fandresena ny Tompo Andriamanitsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.